Voluandi da ludia saba de belota. Wani boka malagasy manontolo ny fakalazana an'izany hoe Republika fahefatrany. Ny antony dia satria miandrandra fandrosoana ny vahoaka malagasy. Miandrandra ny fiovan'ny fiainan'ny sambatan'olona isaky ny malagasy. Fa ohatran'ny somary toana ary gaga ny tena ankehitriny rehefa hoe na dia izany fankalazana izany ary dia natao andro tsy esana, andro hoentina akalazana an'izany hoe fanovana fototra tiana najoro teto amin'ny firenena. Nefa dia nososeny mpitondra ankehitriny tsy norarahina ny ezaka ny sakrifisy izay nataon'ny vahoaka mba anajoroana an'izany Republika vaovao izany.